Salama daholo tsika e. Tena empaka za miaraka miantsena amin'ny Ivo reto. Hamonjy mariazy n'olona zay amin'ny sabotsy. Problème anaty problème silipo. Ny andananay aty hoe hita be ozy izy le ao anatin'le akanjo a. De hitady silipo, de nanaiky aho hoentina aty silipo zany. Tonga de za zany nieritreritra hoe tonga de tony silipo zirafy be tony. Tony mantsy tonga de tsy na hisy hijery ary anao, tsy raharaha an'izany e. Fa nanazy tonga aty, inona zao nijerenao iny? Iny. Ty kosa sexy kely, tsy maintsy vidiko ty. Enao zany mitapy. Ino anaovanao sexy ao? Fetin'olona io fa ngafa mariazinao. Iza zany tianao hijery anao? Ty vidiko ty, de anaovako amin'ny manaraka. Inona zany ny antony anaovanao an'iny? Ianao manambady, ianao bevoka. Ny profil rehetrarehetra tokony tsy hijeren'olona rehetrarehetra any aminao. Atao inona zany zavatra sexy kely iny? Nga vehivavy bevoka tsy mahazo manao sexy? Ah, kasy ianao zany tian'olona ho jeren'olona mihitsy zany ny siliponao. Matoa anao manao sexy tony zavatra tsy tokony tsy ho hita ange tony. Aza anaovanao an'izany tony. Tony misy tony zirafy tony tsy ny mamanareo tony. Ah, ianao efa ramamana ianao. Ianao aza mifaninana amin'ireny tanora amin'izao ireny ianao, ry iza, ry Chantal ao indika tany anasin'ny tany, tsy mifaninana amin'ireny intsony ianao. Hors catégorie. Hors catégorie tsy mety. Nga misy any. Ah, tony silipo raha mamanareo tony anaovany tony. Za tsy hanao an'io, diko culotte be io, za koa nanao an'io. Olona efa 33 taona ve raha mbola miany any amin'ny tony any? Za tsy taky zay tsy nakaty. Manala baraka fotsiny rangahy le ty e. De fa de any aminao daholo zany ny mason'olona any amin'ny mariazy. Na le mpanambady ary mety manenina hoe taky zay tsy ny avy anao. Tsy hainao ny mason'ny bandy. Za zao rehefa any amin'ny mariazy za mijerijery olona foana, ny culotte mihitsy ny jereko. Ianao kay zany mijerijery vehivavy amin'ny mariazy? Ka voici zavatra mamaritra ve zao jereko? Andriamanitra. Mamaritra ahoana koa io? Mamaritra be ohatran'ny string miletiletika any anaty fitombenana tony, ohatran'ny olona dalatra. Efa vehivavy lehibe tony mbola mitonatonana. Za dao andeha. Dao andeha fa za tsy miaraka aminao amin'io ah. Efa hors catégorie mbola miseho milay any. Sao verinao mbola tanora kely ary ianao. Jere, mbola culotte kely inona zay, culotte maromaro kely iny. Ambony ambany. Fa tsy ohatran'ny loaka Tarzan. Salaka ny Tarzan tamin'ny androny ireny. Salaka ny Tarzan ahoana koa? Seho milay. Andao rangahy. Ianao koa anie mila mba manao sexy sexy e. Ianao Tsy adala mamanareo manao ireny culotte biana tsy haiko ohatran'ny gony ireny. Eo anao io fa za hivadika zavatra hafa fa tsy.